faly miarabanao andreo amin'ny alalan'izao oronatsara zao. Liva Ratsimbazafinao anarako, conseiller en orientation scolaire et professionnelle. Aniotsika dia iresaka mahakasika ny atao hoe rôle des conseillers d'orientation scolaire et professionnelle na ny hoe andraikitry ny conseiller d'orientation scolaire et professionnelle. Tsy mora tokoa zany hoe mieritreritra ny ho avy zany, indrindra moa manoloana ny fanomanana ny asa sy ny fianarana. Indrindra mieritreritra hoe mety amiko ve ny filière ho ataoko, so dia 10 filière, mety amiko ve ny asa ataoko afaka mivelatra ao amin'ny ho asa io ve za. Izany indrindra no ilaina taridalana, indrindra ny fisian'ireo atao hoe conseiller d'orientation scolaire et professionnelle anoro lalana antsika. Manoloana izany indrindra sy tsy mahamora izany fanomanana ho avy zany dia misy ireo zavatra manodidina anao izay tsy afaka misaraka aminao ka anisany miatraika betsaka amin'izay fijerevana sy fanomanana ho avinao zany. Anisany voalohany amin'izany ohatra ny tontolo ara-bola izay misy anao, io dia tsy maintsy anova ny safidinao hoe afaka na tsy hiditra amin'ny fiofanana anankiray ohatra ianao. Eo ihany koa ny fahafahamanao anao izay tsy maintsy jerena, ireo zavatra izay mandrisika anao izay baiko betsaka ihany koa izany safidy mahakasika ny fiofanana sy ny asa izay ho ataonao izany. Fa ny tsy lasa danja amin'izany dia ny tontolo ara-toekarena izay misy eo amin'ny faritra misy anao, izany ihany koa dia tena mavesa-danja ary hitondra ihany koa ny safidinao. Fa ambon'izany rehetrarehetra zany dia ny tontolo ara-tsosialy izay misy anao dia tsy inona fa ireo olona izay akaiky anao. Voalohany amin'izany ohatra ny mpiara-mianatra eo amin'ny toeram-pianarana izay misy anao. Anisan'izany ihany koa ny mpiray tampo, ny havana ao anatin'izany indrindrandrindra ny ray aman-dreninao izay tena hiatraika betsaka amin'izay resaka fiheverana mahakasika ny ho avinao izay. Inona ary no tokony atao? Inona no azon'ny conseiller atoro anao sy anampinanao manoloana an'izay fiheverana mahakasika ny ho avinao na ny amin'ny asa sy ny fianarana izay? Ny azon'ireo conseiller izay ho atao anao dia tena zava-dehibe tokoa ny fisian'izy ireny. Voalohany amin'izany dia ny fanondronanao aloha ny atao hoe fahafantarana ny tena izay tena tsy azo tsy ny avina fa tena manandanja betsaka mahakasika an'izay safidinao izay. Faharoa dia ny fiheverana sy ny fampahafantaran'izy ireny ny tontolo ny asa ho anao. Ny fahatelo kosa dia ny fampahafantarana sy ny fanondronanao ny tontolo ny fianarana sy ny fiofanana. Ary ny fahaefatra izay efa fantatsika angamba dia ny fametrahana an'izay rehetrarehetra izay ho lasa vina mpiainana na hoe projet de vie. Tena zava-dehibe tokoa izay. Amin'ny alalan'ny taridalana, amin'ny alalan'ny fanondrona ireo antsoina hoe piste d'information izay ny tena andron'ny conseil d'orientation atsika manoloana izay rehetrarehetra izay. Andeha ho jerentsika tsiraidray ireo singa efatra izay ahafahan'ireo conseiller manampy anao mahakasika an'izay toro lalana ho anao izay. Voalohany amin'ny izay ndesantsika teo dia ilay hoe fahafantarana ny tena. Io ny fototra, io ny zava-dehibe mahafaka manampy anao ny conseil d'orientation hamantatra ny tenanao. Tsy hoe izy no mahafantatra anao fa izy no manana ireo fomba tsara sy mendrika hatongavanao amin'izay fahafantarana ny tenanao izay. Ao anatin'izany ohatra ny fisian'ireny atao hoe test de personnalité, ny test d'orientation izay ilaina fahamalinana satria tena misy dingana tsy maintsy arahana mba hampahomby anazy ireny. Izay raha teo ny ilaina ny conseiller d'orientation. Anisan'ny fanampinanao hafantatra ny tenanao ihany koa ny torohevitra izay omen'izy ireny amin'ny alalan'ny fampirisihany anao hiditra anaty vondrona fikambanana maro samihafa mba hampitombo an'izay fahafantaranao ny tenanao izay ary ny fifanakalozana amin'izy ireny matetika amin'izay zavatra hitanao tsikelikely no mahafeno an'izay fahafantaranao ny tenanao izay. Ny faharoa isika rehefa fantatrao ny tenanao, ny torohevitra omen'ny conseiller d'orientation anao dia tsy inona fa ny fahafantarana ny asa na ny tontolo ny asa. Zavatra tsara fantaranao anatin'izany ireo karazana asa misy amin'ny fotoana izay misy atsika izao, na ny ho amin'ny ho avy na ilay antsoina hoe métier d'avenir, ireo asa izay be mpitady indrindra eo amin'ny tsenan'asa amin'izao fotoana izao, ireo karazana sehatr'asa sy ireo fepetra takin'ny asa
sy ireo fahaiza manao farafakeliny tsy maintsy ananana raha toka hiatrika asa anankiray dia manodidina izay tontolo ny asa izay zany a dia afaka omeny conseil d'orientation torohevitra eo ihany koa manampy an'izany indrindrandrindra ny tontolo ny tsenan'asa izay tena ilain'ny tanora ihany koa mba hahafahany misafidy asa anankiray. Ny fahatelo, rehefa fantatrao tsara izay tontolo asa izay dia manampy anao ny conseil d'orientation hamantatra bebe koa mahakasika ilay atao hoe fiofanana na ny formation. Dia zava-dehibe ao anatin'izay a ny fahafantarana an'ireny karazana lalam-piofanana maro izay misy eto amintsika ohatra eto Madagasikara. Anisan'izany ihany koa ny fahafantarana ny tontolon'ny université na ny toeram-panofanana isan-karazany. Ao anatin'izany a ireo karazana endry mpampianarana sy fomba mety mampianatra raha tsy ilazantsika afa-tsy ny rafitra LMD ohatra. Ao anatin'izany ihany koa ny fahafantarana ny fomba hidirana aminazy ireny ny amin'ny resaka fifaninanana hidiranao ireo tontolo miandry ny tanora ihany koa indrindrandrindra ao anatin'ireny fiofanana sy fiainana ny amin'ny anjerimanontolo ireny dia hanomezana torohevitra lehibe. Fa indrindra ny fisafidianana azy ireny izay tena zava-dehibe tokoa dia ny fahafantarana hoe aiza ary misy université tsara afaka mamaly an'ilay fiofanana tiako arahana. Fa indrindra tena mamaly ny fenitra takin'ny tontolon'ny asa. Dia ao anatin'izany ny fanampian'ny conseiller d'orientation atsika hamantatra ny farafahakelin'ireo fepetra tokony ho tsara fantarina mahakasika izany. Anisan'izany ohatra ireo fepetra ara-panjakana momba ny reny université reny ohatra ny resaka habilitation, ny resaka homologation, ny accréditation. Ao anatin'izany ihany koa ny foto-drafitr'asa izay misy ao amin'ilay université. Ao anatin'izany ny kalitao an'ny mpampianatra izay mitondra ny fampianarana ao anatin'izany fiofanana izany ary indrindra dia tsara fantarina koa hoe efa mba nisy olona tokoa ve nivoaka ka efa misehatra amin'ny asa avy ao amin'ny université io izay manam-porofo fa azo lazaina fa tena fiofanana tsara no menja ny toeram-panofanana izany. Farafahakelindreo tsara hojerena manoloana izay singa fahatelo momba ny fiofanana sy ny fianarana izay. Ary ny fahaefatra farany dia ny fanampian'ny conseiller d'orientation anao handrafitra an'izay rehetrarehetra izay ho lasa vina. Fa mialohan'izay aloha dia manampy anao ny conseil d'orientation hisafidy satria mila safidiana amin'izay rehefa avy eo nahita asa maro ianao, nahita fianarana sy toeram-panomanana maro fa mila atao safidy rehefa ampiny ny conseil d'orientation anao amin'izay safidy izay dia izay no harafitra ho lasa vina amin'izay araka ny fandraisahana ombenombeny dia mba ho voasoratra ny vinanao ny ho avinao mba tsy handehandeha tahaka izao fotsiny fa tena efa misy dingana voasoratra mazava ho arahanao. Izay ilay atao hoe projet de vie. Dia ireo dingana efatra izay tsara arahana indrindra sy torohevitra afaka omeny conseil d'orientation anao mahakasika an'izay rehetrarehetra izay. Ary tsy ndriko ilay teo hoe manampy anao izy hisafidy ny asa sy ny fianarana izay mety aminao. Amaranantsika zany dia tsara ihany mahafantatra fa tahaka ny olona rehetra, tahaka ny asa rehetra dia manana ny fetrany ihany ny asa ataon'ny conseil d'orientation. Voalohany amin'izany dia ao koa fantatritsika tanora fa izahay dia tsy voatery akory ahafantatra daholo ny zavatra rehetra izay tadiavinao tahaka ny hoe aiza ny misy université tahaka izao, aiza ny misy sehatra asa tahaka izao. Fa ny anjaranay dia manoranao lalana tsara indrindra sy mora indrindra ahafantaranao tonga amin'izay information izay. Manaraka izany ihany koa tsara ho fantatra fa ny conseil d'orientation dia tsy psychologue, izany hoe tsy afaka ama ny olana mifandraika amin'izay lafiny izay fa ny amin'ny resaka torolalana ny amin'ny asa sy ny fianarana ihany no tena imason'ny conseil d'orientation. Ary farany dia tsy misafidy eo amin'ny toeranao ny conseil d'orientation, tsy mandray safidy eo amin'ny toeranao ny conseil d'orientation. Ny antony dia tsotra be satria vinanao io ianao ny tompo-tsafidy ianao ny tompona andraikitra ary raha misy tokony ahavita sy antanteraka tsara indrindra io vina io dia ianao koa raiso an-tanana ary no avinao manoloana an'izay atao hoe fanomanana no avinao ny amin'ny fianarana, ny amin'ny asa sy ny ampitsonao rehetra. Makasitrana indrindra tompoko.